Malona, izay raharaha fampiantsoana ny tangalamena Zakarias Patrika teny anivon'ny brigadin'ny gendarmeriam-pirenena izay dia nitondra ny fomba fijeriny mahakasika indraharaha iny ary ny filohan'ny kongresy ny tetezamita teo aloha Andriamatoa Raharinay vao andrenatoandro fanazavana ary iny tokoa tonga teny lehibe tongolo moa koa satria natsofina teny zany le tangalamena Zakarias ny ampindihako voalohany telo dia akahery azy satria efa nino kanko tsina zany hoe voantso eny amin'ny gendarmerie ny miaramila mijahatra zany a dia makahery azy. Faharoa, everiko fa le zavatra nylazainy sy ny nambarany tsy hiditra aminy hoe manapirofo tsy azo lavina tsetratsetra izy fa kosa nataony zany de hoe misy ny fangalarana avolenta mihitsiny a eto amin'ny fiainana amin'izao fotoana zao raha tsy teny amin'ny resaka bois de rose io. Tsy hiditra amin'ny rasaraha-pitsarana ahako manapofy ve izy nefa ny tiako lazaina fotsiny de hoe misy fitenitsika malagasy hoe marina mitavozavoza hoany tsy malohan'ny tsara langa tsara lahatra mety marina tavozavozany zamba ny azy fa kosa misy aora fantatra vahoako zany a ary dia makahely azy atrantrany a ary mino a fa tokony jereva tokoa zany marina kasika amin'io a fandrana boitetoa sy ny zavatra hafa koa zay ny aina teto anditina zay ty efa telefotona zay marina fa lehibe anandrom-panjakana ka rehefa nkeo tsisy paky akory tsisy resaka politika mihitsy zavatra io tsisy zavatra fenina fa ohatrany kary eo mpamorona zany fa nisy tokoa ohatra ny fandrana boitetoa teto misy ny zavatra maro misy ny tany atsy teny a rendimi fandrahana imelita tany amin'ny fahatratsinana zay nanimba ny tontolo iaina sy amin'ny toerana tsy azonavana zany misy zavatra maro natoa teto Madagasikara zay iverina fa tokony tsy revana akaiky mba tsy iverena zany tsony.